Tahaky ny inona akiko? Efa kely sisa. Humm. Falifaly ery fa mba ho entina mivoaka ny tanàna. Ka zava-drehetra inona no milamina? Izay indrindra ko! Hiala sasatra mihitsy izay. Dia rehefa miverina avy any izay an, dia milamina ny olana rehetra rehetra. Ka i anay an, izay no nanafarako anao, i anay tsy maintsy manohy ny asany eo ihany. Fa ny tokony hisy izy tena eo foana izy manaraka an'iny asa iny. Fa manana aty am-piasana ndry? Mijery an'lah. Aty am-piasana mihitsy ve? Ie, mba te hahita an'lah zany miasa zany aho. Sy ndry koa ke zany e. Misy resaka zay ky tianay sy Alisoa atao amin-dry a. Eny e, fa za nasaina miresaka an-dry amin'ilay izy aloha e. Raha ohatr'izany foana izy maninona raha faizina kely e? Faizina kely ohatry ny ahoana izany? Dia izay no hanaovantsika anazy. Aa, tena tsy mety izany taty varotra. Fa manina moa izany izaho no darohana? Fa manina raha ianay ratsy fitondran-tena nefa no darohana e? Tonga dia izy fotsiny no darohana dia izay fa tsy izaho izany. Matoa miantso an-dry an, tsy mahita tory aho ny dikany hoe hanatery dite aho. Dia inona izany ilay parfum le dite an'i madama? Citron? Humm, ataovy vitamine C amin'izay miridiridy tsara ohatr'izao ny voamasoko. Zany excuse zany hoe mpianadahy zany aza zany tsony ampiasaina fa tsika tsy anabaviko zany mihitsy zany ndry. Tsinontsinonako mihitsy hoe ndry sy Alisoa zany. Anay masiaka loatra izany teninao izany. Ka zay no marina ko. Aza sokafy tsara ny masondry an, de aza manaiky sesefan'ny renin-dry lainga tsony. N'inon'inona tsy ho famirazana Koto n'oviana n'oviana zany ndry. Tadidio tsara izay. Niadivany anay aho maman. Niadivany anay? Hay niadivany anay? Dia nefa ndry mbola tsy mety hanao ilay zavatra tenenin'i Vahatra ihany. Ka za ve no darohana? Dia darodarohana amin'ny tsisy dikany fotsiny aho izany. Aa tsy mety izany ka, za tsy atao an'izany. Anà ndry mivoaka any ka. Amin'izao aloha mbola pena-ba nareo. Hum, hatreto aloha. Ka miresaka amin'ilay any am-piasana ohatr'izay ihany lah dia matoky an'lah lesy amin'le asa rehetra ho atao io a. Mba elah indray mba soloko le rehefa tsy eo iny aho. Hay e! Elah zao a, tadidio rehefa lasa papa a, dia elah indray a mba lohan'ny ankohonana ato an-trano ato. Ok. Vraiment désolé ki Miando a. Tena tena ifonako lesy, tena ao fa tsy hamerina intsony aho, tsy hiteny an'izany intsony intsony aho. Tsy hiteny an'izany hoe sanabavy nilaza intsony e. Tena tsy hiteny an'izany intsony intsony aho, promis. Tena juré ki aho, tena juré devant, tena mba he marina e, tsy hamerina an'izany intsony intsony aho, promis. Raha mbola miteny an'izany tsy mpianadahy izany ialahy dia ataoko inona? Izay tian-dry anaovana anah rehetra rehetra. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafiso lasa ianao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Chérie ô! Oui. Efa tonga akia. Hay! Tsara kosa izany. Ary taraikiraiky anie ianao izany vao tonga androany e! Ska mbola nametraka asa tao amin'ny service compta tao akia. Aia midroso ndry? Ie, ato aho. Mandro akaiky ici chérie. Ah, anka. Odry. Fa ndeha ho aiza amin'izao zoky ianao? Ndeha ho any amin'ny vahatra aho. Fa misy inona? Ah, tsy misy inona fa misy resaka kely ataoko any amin'izay. Resaka maikamaika kely. Tena urgent be mihitsy ve? Efa izany lazaiko anao izany, urgent matoa aho mandeha izao. Tsy afaka hoe miandry antsika hoe avy mandeha vacances ve akia izany resaka izany e? Efa hoe urgent be, tsy afaka miandry mihitsy. Ka maninona raha atao resaka par téléphone e? Hoe antsoina fotsiny ve? Eh, ty ndry raha hiantso. Io e, io ny téléphone. Non merci lesy a, c'est gentil fa tsy mety. Tsy maintsy hiresaka amin'ny olona ataonay mifanatri-tava ilay resaka. Fa tena urgent be mihitsy zany izany resaka nareo izany matoa anao tena hoe andeha amin'izao lera izao no tena tena. James a, efa milaza aminao aho fa tsy maintsy makany aho izao. Fa tsy azoko fa resaka inona izany ilay izy akia? Resaka tsy dia misy dikany re. Ka zany no tena tsy azahoako an'ilay izy mihitsy. Tsisy dikany hozy ianao. Nefa ilay izy urgent. Ie, ka tsy misy dikany hoy aho. Fa misy dikany aminay ilay izy, vital be aminay. Fa raha amin'olon-kafa, tsy dia misy dikany amin'olon-kafa ilay resaka. Izay fa vetivety fotsiny e! Fa maninona indray raha tsika sy ndry ary miaraka mandeha mankany e? Andro efa hariva izao. Henoy kosa izany. Efa miteny aminao aho fa resaka entre anay sy Vatra ilay izy. Dia aleo za ihany no any, za irery ihany no mankany. Sady efa hainao ihany Vatra. Lasa mal à l'aise be eo izy vao hitany hoe ianao koa manaraka anah ihany. Zay fa vetivety fotsiny aho lesy a. Tonga dia matory izy ianao raha ohatra ka vizana. Na mety mbola tsy tafatory akory aza ianao dia efa tonga eo aho. Hay, lasa vetivety aho. Oay, vao saika hiakatra any amin-dry mihitsy aho izao. Fa mitady anah angaha bebe? Hadalaka iny anay iny a! Aza raisina am-po mihitsy ny redirediny. Hay ve ilay zavatra noteneniny anay teo indray e? Resaky ny reraka ireny dia mirediredy. Aiza ve bebe, za teneniny an'izany foana hoe za hono tsy anabaviny. Fa inona an'izany za aminazy? Ka efa miteny an-dry nge za e! Resaky ny tezitra fotsiny retsy izany an! Eny e, fa efa niteny anah izy teo dia tsy hiresaka an'izany intsony hono izy. Hay, efa milamina izany nareo? Ie, efa nilamina. Efa niteny anah izy fa tsy tsy hiteniteny anah an'izany intsony. Fa raha mbola miteny anah an'izany izy an, dia tsy resahako intsony amin'izay intsony mihitsiny. Sady za rehefa tezitra an, dia tsy azo atao n'inon'inona intsony. Zay nge hoa ny teneniko ndry e! Aza raisina am-po hoa zany fa resaky ny rediredin'ny reraka. Azon-dry an! Eny e, fa efa milamina hoa zany bebe a! Ka zay nge ny itiavako an-dry ty e! Maninona za bebe? Ah! Sady be fandeferana no malaky mamela heloka. Zany? Tsy mitovy amin'ny maman-dry mihitsy ndry. Fa nga maman tsy ohatran'izany ry bebe? Eh! Indrisy mantsy. Tsy mitovy amin'izany mihitsy ny maman-dry. Izany hoe raha tsy mitovy amin'ny maman izany za dia nanahaka an'i papa e! Sa nanahaka an'i bebe? Eny e! Fa raha tsy nanahaka an'i maman anie izany za dia nanahaka an'i papa e! Sa tsy izany? Nanahaka an'i Koto ianao e! Sady tsara fanahy, malemy paika, be fandeferana. Tiako ery izany ry bebe. Ary hono aloha retsy, ary nankaiza ity maman-dry amin'ity andro alina? Hey maman! Lasa nankany amin'ny vatra izy. Hum. Fa dia misy inona loatra? Hoe zavatra tena manan-danja ohatry ny ahoana? Hoe andro alina ohatr'izao no tsy maintsy andehanana any? Mety hiresaka an'ilay zavatra nampanaovin'i maman an'i Vahatra anah angamba. Fa za tsy nety. Maninona tsara hoe retsy? An? Zavatra nampanaovin'i Alisoa dia Vahatra no nampanao nampanaoviny azy ndry dia ndry tsy nety. Ie. Hay! Fa dia inona loatra re tsy izany e? Ohatran'ny mahagaga ihany mantsy hoe maninona ny tsy Alisoa no tonga dia maniraka an-dry fa maninona ny hoe i Vahatra no irahan'ny mampanao an-dry an'izany zavatra izany? Humm tsy haiko ka! Fa zavatra tsisy dikany izany ry bebe a! Zavatra mankarary saina be fotsiny. Mba tsisy dikany izany ka! Oay, fa bebe a! Aza miteniteny aminao hoe niteny an'izany amin'i bebe aho an! Bediny eo indray izaho. Iny akia. Oay. Aleo izaho hitady zavatra atao an-dakozia any. Delphine a! Delphine a! Matory indray angamba Delphine, makà mihitsy mitady an-dRabe. Delphine a! F'iza manao hoe mihazakazaha e? Ahoana ramose? F'ino ty mampihazakazaka anao e? Ohatran'ny nisy niantso fa tsy fantako hoe monsieur, eh monsieur kay le izy, za koa mbola taraiky tany ambany. Mangalà aloha ndry aina e! Za avy nisepotra mahita anao sepotra. Eh, fa ho aiza ndry e? Ah! Ka monsieur niteny hoe maka aina dia andeha haka aina any ambany any amin'ny petit salon any aho dia tsotsotra. Eo ihany aloha. Ankoatr'izay monsieur? Saika hanontany fotsiny aho. Efa vonona daholo ve ny entana rehetra mandeha? Ie, ie. Efa ao amin'ny salon any daholo. Tsisy adino. Sa ho entina miakatra aty? Tsisy adino fotsiny rehefa vitanao dia efa vitanao izany. Sao dia tokony mba verifier-na entina miakatra aty ihany ry monsieur a. Ah, rehefa tsisy adino fotsiny re dia efa mety izany e. Aa, tsy dia tokony entina miakatra aty ihany aloha verifier-na. Sao dia misy zavatra tsy tsaroako. Zaiza koa ny hoe entina miakatra aty indray ahoana e? Rehefa ni-verifier-nao fotsiny tao lesy ka hoe mety. Fa angaha ianao irery nanao anazy tao fa tsy nanampy anao madama? Madama be kosa ve ry monsieur dia andeha hikitika ny soutien slip-n'i madame Alisoa dia inona aza? Madame Alisoa vadiko izany fa tsy hoe mama re e! Hay ve! Aa, izay sy madame Alisoa efa nijerijerenay teo. Efa namboarimboarinay re izy. Hay nareo sy madame any toa dia efa raha efa ny tao izy dia efa tonga dia tafiditra daholo kosany izany e. Fa sao dia tokony ho verifier-na ihany aloha ilay izy ry monsieur na izany aza. Mahamarina e! Sa misy atao monsieur? Tsisy atao mihitsy aho izao aloha e. Miandry ny alin'ny fahatongavan'ny alin'ny madamako eto fotsiny aho. Sa ndana alefa aho dia dia bateau miakatra aty dia entina aty dia verifier-na raha ndana e. Ah ary monsieur ka aloha zany ho any ka. Efa voa-verifier ilay izy dia efa. Zay ange ho aho ma. Sady madame Alisoa koa ve dia. Zay mantsy ho aho mantsy anao. Ary hono aho efa matory nga ny ankizy rehetra ao? Ie. Aa ka. Ie sa aa ie. Efa matory sa misy matory mitsangana koa? Madame kely zao ohatran'ny hitako mandehandeha ao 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 an-dakozia. Andana ianao matory fa efa mideronina fotsiny ny te jereo nge ny endrika anao e. Andana matory. Za nga te hatory e. Skandana jereo na ny endrikao ary mahakamo mijery anazy. Ndana dia bonne nuit. Papa Dimanche monsieur. Aleo. Lalisoa, toa alina be kely ndry. Maninona? Nga ndry manao vahiny? Ohatran'ny tsy misy e! Efa miteny an-dry fa tsisy solo amin'ny douche ao. Hay any fa iza? Tsisy an'izany kira raha mipetraka hatrany ndry. Chut! Za vatra aza adalain-dry mihitsy aloha izao a! Tsy manam-potoana hisangisangiana mihitsy ny lohako amin'izao. Fa misy inona e? Tena tsy niandry maraina mihitsy ve ndry vao nankaty? Fa inona ny olana? Inona ny olana ahoana e? Vadin-dry ve nandefa message anah tato e? Tsy manaiky Miando e? Ie nandefa message aho. Dia maninona ndry tsy any amin'i Miando no mandefa aty? Ory e! Ka za nefa niresaka taminy ry kala e! Dia nanahoana? Sazan'andra tsy misy ilavana azoko. Antra kosa akia aza atao an'izany kitsy a! Ka hita fa marina izany ko! Raha tsy izany reny niteraka an'iny an! Tena heveriko fa zaza tsy tonga volana iny. Hatramin'izao mbola tsy mikatona ny loha maleminy. Ka le plomb kosa ange akia ny olana e na za tsy eo amin'ny toerana aza. Tena voa mafy be amin'izany kosa akia izy a! Aa kosa akia a! Izy kosa ve dia tsy mba afaka hanao sacrifice kely ho an'ny besinimaro e! Ka ny fomba fijeriny tsy mitovy amin'ny fomba fijerin-dry mihitsy. Mbola zaza ange iny e! Ny olana aminy an, tsy ilay izy, tsy ilay hoe nanendrikendrika ny anay, fa ilay izy ilay hoe hodarohana mihitsy no tsy zakany. Dia maninona moa ko? Zavatra fery kely fotsiny anie io e! Miaritra kely fotsiny. Sady ho sitrana foana izany, miaritra kely e, miaritra marary kely. Fery izany sitrana foana izany. Sarotra be kosa akia izany an! Tsy ho takany mihitsy izany satria tsika efa lehibe mety hahatakatra azy. Izy tena mbola zaza saina hoa izy. Sady ny tena problème izy tsy manana olana amin'ny faniry zanakoto mihitsy. Normal be izy raha tsy hanaiky an'ilay izy. Fa iza moa izany no miteny an-dry fa tsy hanana olana amin'io famille io mihitsy izy? Raha sanatria ka mipoitra ny marina hoe tsy zanaky Razanakoto izy. Sao dia heverin-dry fa tsy izy no voadaka voalohany ao amin'io trano io raha fantatr'ireo hoe tsy zanak'i James izy? Mazava aloha izay. Fa izany antony iray izany aloha tena risque be raha ampahafantarina azy an! Aleo hilamina mihitsy an! Dia izay no anton-dian-dry amin'ity andro alina be ity izany? Ie, izay mihitsy ko! Izay anie ry kala ka handeha rahampitso maraina be e! Tsy manam-potoana hiresahana an-dry an'izany intsony aho. Izay indrindra ny antony anton-diako aty amin'izao alina be aty izao. Tiako hipetrapetraka mihitsy io plan io. Amin'io fotoana tsy maha eo anay io no tokony hanararaotantsika ny zavatra rehetra rehetra. Dia tiako tena mba, tsy haiko akia mba hakiniko amin-dry moa akia. Mba resao akia moa ny ando a. Ataovy izay handresen-dahatra azy. Tsy azoko mihitsy izany fa maheno anefa raha ndry miresaka aminy e, ndry nge ny reniny e. Eny e, ekeko hoe izaho no reny niteraka azy. Fa raha resaka hoe resaka ohatr'izany an, tsy hanaiky an'ahy izany io, tsy mihaino an'ahy izany io. Izay roa angaha mifankahazo izany ny resaka hatramin'izay e. Sady ndry mba hafa ihany rehefa mba ndry no miresaka aminy amin'ilay ndry mba nitaizana azy hatramin'ny mbola kely. Ndry mba henoiny ihany fa izaho tena tsy henoiny mihitsy. Eny ary e, ao fa ho resahako izy. Kanefa aza dia manantena be aloha ary efa nazava tsara mihitsy ny teniny fa izy tsy hanao. Fa izany hoe hiezaka ihany aloha aho hiresaka aminy dia hita eo. Za ndray tsy mampatahotra anah. Ny amin'izany anie ry vatra olona tsy manana idée fixe e! Androany izy mety designer, rahampitso izy mety hivarotra bitro. Miovaova hevitra be iny. Sady fantatro fa raha vao ndry no miresaka aminy mety hanaiky ihany izy. Androany izy no mety tsy manaiky, rahampitso izy mety hivadi-kevitra. Atao fotsiny izay handresen-dahatra anazy, hain-dry rangahy mampiresaka an'iny a! Eny hoa, ao fa ho resahako izy. Izay dia matoky an-dry aho. Eny e, oviana moa izany nandany teny-dry e? Bonjour monsieur. Bonjour ndry. Sao dia hanamboarako sakafo moa monsieur? Fa inona sakafo marainao ty? Misy dite dia. Ah, efa ok izao e. Zay sy madama maika andeha dia any an-dalana any zay misakafo. Madama? Madama. Madama vadiko re fa tsy madama mamako e. Hay ve ny madama intsony? Ia. Ary hitanao va izy teo? Nga izy mbola tsy nidina? Ohatran'ny efa ela izy nivoaka tao amin'ny chambre tao an. Sao dia any an-tokotany any? Aa, zara vao teo ny tamiko. Tsisy an'izany ao. Inona izany? Ah! Mety ao amin'ny mademoiselle kely izy ngamba. Mety mametrapetraka zavatra ao izy dia manao veloma anazy ihany koa. Possible, mety izay marina. Ary hono hoa, ny entana ve fanamboarana daholo? Oadray! Efa nentinay tao daholo. Dia ilay mangamanga efa vao nentiko vao teo dia ilay anankiray efa nentin'i Jasmin. Hay, mety izany. Tsisy adino an! Sûr ramose a! Aza manahy ianao, tsisy adino, efa nentinay daholo. Ary hono hoa akia? Tadidin-dry moa ndry nomeko taratasy kely izay a! Misy numéro anay sy madama. Ianao koa ma mety mbola ho any am-paosinao ve izany efa ela ela nge izany akia. Ah! Tadidiko ramose a! Ao anaty an-dakozia atsy. Tena ao sokana fo an-dakozia a! Nampianao tsara. Eh. Hany ka izao mahatonga anah miteny an'izany. Raha sendra misy problème dia aza misalasala tonga dia miantso. Ramose koa mahampimeme. Inona koa ny olana eo? Lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe ireo daholo ko. Dia hanakotaba anareo any am-piala sasatra any e. Humm. Delphine a! Zao no teneniko an-dry, ny tampoka tsy maha lehilahy. Voaray ramose a. Fa zay fotsiny zay, raha aza misalasala mihitsy ianao miantso raha vao misy problème na kely na inona tonga dia miantsoa. Zay a. Eh. Aleo aloha andeha hiantso an'i madame la seza ary madame iny. Za koa zany andeha hanala lamba aloha ry monsieur a. Dia raha sanatria tsika tsy mihaona. Dia soavadia dia velomy. Zay an. Velomy ty. Zay. Hay efa avokoa ndry, tsara kosa izany. Mipetraha haingana ndry an, fa maika maika handeha zahay. Oui maman fa misy inona? Hametraka goûter angaha maman? Aha, hatramin'ny oviana no nanome goûter anao izany? Hatramin'izay nazahoanao sy anay carte bancaire mitokana izay? Ka fomba ray aman-dreny ne mametraka goûter ho an'ny ankizy e, rehefa mandeha ohatr'izao. Dia mody ataovy hoe efa narotsako any izany ko. Hey! Merci maman! Izao, henoin-dry tsara amin'izay aloha. Efa miverina niresaka izay sy Vahatra. Dia ahoana? Dia lamina? Any amin-dry ny filaminana rehetrarehetra e! Henoin-dry tsara. Arahan-dry fotsiny ireny baikoko rehetrarehetra ireny dia milamina ny zavatra rehetrarehetra avy eo. Maman kosa e! Maninona indray e? Miando a! Aza dia tena manao ohatran'io ndry a! Mba manaraha ndry ny teniko! Izao an, raha mbola tian-dry ny ho zanako dia araho fotsiny ny baikoko. Ka izaho tsy hanao an'izany. Aza be famaliana ianao. Ka zaho a tsy te hanao an'izany e. Shh! Miando a! Zay fotsiny! Arao fotsiny zay! Mazava amin-dry ve zay? Hay ve ndry ato e! Za mijery andeha any amin'ny chambre antsika ary. Efa tafiditra daholo angaha ny entana? Oui, efa vonona, efa milamina daholo mihitsy akia. Bonjour Miando. Bonjour papa. Efa ho avy aho ka! Juste nanao veloma an'ity zanako malalako tiako be ty aho. Zay a! Hendry tsara dia arao tsara izay tenin'i maman izay a! Oui maman, fa mbola tsy sûr aho an! Chut! Mba arao hoa izay tenin'i maman izay. Andao amin'izay akia chérie a! Makamo be ohatra miditra anaty embouteillage ery. Eny e, ndao ary e! Tiana ndry chérie a! Merci papa. Hita maman zany, rehefa mandeha ho any ray aman-dreny dia mametraka goûter ho an'ny ankizy. Za efa miteny andrifo nenahy efa arotsako any amin'ny compte andriko. Fa resaka inona izany e? Resaka tsy misy dikany re izany a. Zay an. Zay dia Oui maman. Zay ry ndoky chérie a. Zay, bisous. Zay kia, raha misy olana akia dia antsoy papa a. Ok. Dia désolé kia fa eto papa manao vacances amin'ny manaraka a. D'accord. Bye bye papa. Bye bye. Angaha papa Bye rery bye io? maman. Zay. Oui. Ino ity mampivezivezy anao foana ity e? Ilay valizy navoakanao any ivelany ko. Dia izany ve ny antony mampivezivezy anao io? Ka za tsy maintsy mi-verifier ndry ry d'amour a! Tsy maintsy mi-verifier entana aho. Valise navoakanao tsy haiko hoe maninona no avoaka aloha be ilay valise. Ka neveriko fa efa vitako. Aiza ary ohatran'ny efa nasiako io cadenas-ko? Ka raha misy cadenas ary izany, izany angaha midika hoe efa vita? Dia inona izany izao mbola tsy ao? Ka raha fantako ve dia hivezivezy aho e! Ao aloha ianao jereko sao dia mbola misy zavatra. Ataovy ohatran'ny hoe aloha fa tsisy an'inona aho. Ataovy ohatran'ny hoe efa inona e, efa ao daholo izay ao atoa tsisy n'inona n'inona koa intsony ko. Tsy fantatro akory raha tonga any ambanivohitra any tsika izay vao hoe misy zavatra adino, za aloha dia efa miala. Dia mividy re a! Moramora aminao mantsy ny miteny an'izany hoe mividy izany an! Dia ahoana raha ohatra hoe tsisy après shampoing any ohatra adino ny après shampoing-ko? Sa mahita vendeur agréé any ianao? Ianao no andrasana. Tandremo aho mimenomenona hoe adino izao ako adino izao ako. Ary maninona ilay valizy misokatra be ao ivelany ao ry papa? Maman ihany io akia. Vérifier entana hono izy. Dia maninona no tsy aty an-trano? Avoakan'ny papanareo aloha loatra ny entana, tsy azoko mihitsy. Fa mbola tsy vita izany ilay valizy? Za akia dia efa tsy miteny intsony. Izay ataon'i maman eo. Fa izay ataoko ahoana koa e, fa nga za rery mila ny orana tonga any. Fa nareo reto moa izany andeha vacances sa andeha la guerre? Ohatr'izao foana e. Ohatr'izao foana izy rehefa andeha hanao voyage ohatr'izao dia mi-stressé ohatr'izao foana maman-nao io. Hum, fa izany izany mampipetrapetraka an'i papa eo. Io expérimenté à maman akia za. Rehefa any ambony tomobile eo dia milamina hoa. Zao izy aloha tsy azo resahana mihitsy. Ehe. Tsy maninona izany e. Tara be a. Miantoka. Fa ahoana lesy? Fa manino ndre? Tsy hitako izany lesy a. Dia foritra kely ohatran'ny crevette ohatr'izao mihitsy ve? Ary elah angaha andeha hiasa? Sao eky ny paosiko dia andeha hiasa ary aho. Dia vao hiboaka any fotsiny aho izao. Hiaraka amiko ve ndre? Ny lasa izany foana. Nefa parapiomako dia tsoahan'lah dia lasa elah. Na ozy izy elah hoe andefasan'lah message aho dia miandry eto fotsiny nefa tsy andefasan'lah akory. Tena efa betsaka ihany izany méchanceté-ko tamin-dry izany an! F'inona indray? Ao fa tsy ilaozako akia ndry a! Fa tonga dia miakanjoa, za koa ary mbola tsy tafiomana fa andeha hiomana aho. Hey, d'accord ary e! Tena tsy ilaozan'lah za a! Ao fa tsy ilaozako ndry hoa. Jereva ndry tsara a! Miala ato amin'ny chambre ndry aho dia mankany amin'ny chambre-ko. Dia avelako misokatra foana ilay varavaran'ny chambre-ko dia amin'izay hitan-dry eo. Mety? D'accord ary e! Fa ialahy angaha tsy tokony hiasa? Papa ary lasa nanao vakansako za ve andeha hiasa? Ka tsy bedy amin'izany indray ialahy? Tsy mampaninona anah akia izany an! Sady ka moa raha bedy za dia mety hoe tsy hanaraka anah ndry? Mety hoe tsy handeha ve? Humm inona ny irahahiko an'izany? Elah mibedy ny papa amiko. Za ndray ve no tsy hi-s'amuse? Izay, izay mentalité an'izay mihitsy mampianadahy-tsika sy an-dry izay. Izany bedy izany efa tsy akinady isan'andro izany. Donc tsy maninona. Fa hoe tsika izao mila manao fety. Sa ahoana? Ie, izany mihitsy. Dia handeha ho aiza izany tsika? Miaraka amin'lah ve bolida? Zay indray ny resy ilay bolida. Maninona lesy izy? Zao an! Mianto vinga ndry aty an! Ndray mandeha anie miteny an'ity an-dry an! Tsy miverina fanindroany intsony. Sady rotra hoe sendra misy manontany aho hoe any aoriana any an! Dia laviko tonga dia laviko tsotra izao fotsiny hoe tsy niteny an'izany ianay. Fa hitandremo. Bolida bogosy. Ekeko, marina izany. Bolida namako efa ela be, ami d'enfance-ko mihitsy azany. Marina koa izany. Fa bolida bandy. Bandy tena maditra izy. Tena fitiavako an-dry ny tenako an'izany hoe aza miaraka amin'ny bolida ndry fa mijaly fotsiny ndry. Chnella koa izany. Ary Andy ka! F'iza ihany no tian-dry ity e? Bolida sa i Andy? Ohatran'ny hoe atambatambatry ndry daholo izany ilay izy. Bolida no tiako ka! Fa rehefa tsy avelan'lah miaraka amin'ny bolida dia mahazo miaraka amin'i Andy. Mianto aho. Na bolida na i Andy. Kapoaka iray andreo sady lasitra iray andreo, mitovy ihany ireo, samy bandy be ihany ireo. Bandy amin'ny teny andriana izany an, dia fantatro ny toetran'ireny namako ireny. Aza miditra ao fa bandy tsy atokisana ireny. Fitiavako an-dry ny tenenako an'izany sady satria ndry anabaviko. Adidiko miteny an-dry an'izany sady am-pitiavana feno. Chnella koa izany, tsisy an'izany. Fitiavako an-dry anie tenenako an-dry an'izany. Ao, dia ndany amin'izay ndry miomana ka. Ela be. Eny ary e. Za koa ndeha hiomana. Vetivety kely aho ka. Inona izany ny akanjo anaovako? Ny asako pasoa delphine ity. Inona re ny kiraro e? Voilà! Allô lesy? Coucou chérie, andao akia hivoaka androany an. Tena tsy afaka aho lesy fa mitontona rapitso ilay rendez-vous important teneniko an'lah a. Ka mbola rapitso ange akia izany e. Ny androany no teneniko an-dry izao. Ka manjary reraka be nge lesy za dia mampime be e. Lasa ohatran'ny tsy matotra mihitsy ilay entretien. Ska efa hoe mody aloha ndriko. Zany foana nen'lah nefa avy eo za tsy avelan'lah handeha akory fa tezeran'lahko. Allô? Allô? Mbola ao ve elah e? Mbola. Ko tsy miteny intsony ialahy? Sa tezitra indray? Tezitra sahady? Ka inona moa akia no teneniko eo rehefa tsy mety handeha ndry izany ko. Ary maninona raha atao aty aminay ilay izy e? Dia mba ato an-trano. Dia tsy mandeha lavitra. Eny e, rehefa tsy maintsy izay izany dia aleo efa ataoko makany izany ny ankiziko. Ok ary e, rehefa avy eo izany. Tsy mila manaraka an'Andria zany ndry kely miandry ô. Ki, izay indray izao ialahy dia efa niova hevitra sahady. Aa, tsy miova hevitra zany aho. Fa any amin-dry Lohanina tsika no mandeha. Dia ataoko angamba efa vita ndry ny trano Lohanina dia tonga dia any tsika ny fotoana fa za mbola haka ny bolidation andia zao. Hay, eny ary e. Zay? Ok. Tandrifindrahona hono malala ny fitiavantsika Indraindray maloka indraindray koa manorana Fa tsy misy olana, tsika ny manazava Raha zany dia volana, enao kintana mandravaka e Betsaka ihany akia ireo paparazzi Andalovana ny adin'ny mangatsiaka. Allô? Coucou Vicky, manao inn ndry? Zao ve? Tena miambi-trano akia za a! Fa tsy afaka miambina ny tena reny nga akia le trano. Andao akia hivoaka! Mankany amin'ny lohana daholo nge ny ankizy e! Tena désolé akia nenikely fa tena tsy afaka aho. Tena marina e! Dadanay sy neninay tsy ato dia tsy afaka miala ato mihitsy aho. Ngo dia bedy be eo. Sindrio koa izany ka! Dia iza izany izao no namako? Lohanina akia a! Amin'ny manaraka za mandeha. Eny indray ary e! Ok akia! Mazotoa ndry! Monsieur kely, monsieur kely, aza idina, aza idina! Inona, inona, inona tsy idina? Ny varavarana. Nareo koa zany dia zaza mba mitenena tsara manaraka Delphine fa tsy ny olona dia ariana daholo ireny. Lamba avy nipasohana ireto. Hay, tonga dia apetraho eto ary aloha e. Eto. Sao dia tsy eto? Ary handeha hivoaka angaha monsieur kely izany? Amin'izao paoziko izao ve? Izao paoziko izao ve Delphine dia tokony hoe hitanin'andro etsy etsy amoron'ny piscine etsy aho? Monsieur kely koa izany e, mba miteny fotsiny aho. Dia tsy hiasa izany monsieur kely? Ho tezitra amin'izany ve monsieur James e? Fa nareo sy miantoka izany dia mifanaraka mihitsy ny hoe hametraka izany fanontaniana izany amiko e. Ssss ka monsieur James kosa angaha efa mba niteny hoe rehefa tsy miasa monsieur James dia ianao no mba manolo ny toerana eo am-piasana. Eh, fa tsy androany izany. Rahampitso. Ary efa fantatr'i madama be ve hoe tsy miasa ianao? Delphine, Delphine, fa za ve izany zazakely aminareo dia tsy maintsy hoe hiera foana amin'izay zavatra rehetra hoe tokony ataoko e? Ein dia ndana koa, ndana dia mitati-bolana any amin'ny maminette any koa, ndana teneniko hoe dia hivoaka koa ianay hoe. Ka monsieur le mivoaka ange tsy olana e, fa rehefa miverina avy any monsieur dia problème, problème be. Aleo ihany monsieur ato an-trano ka, dia ato an-trano koa monsieur manao fety. Raha izany no mampalahelo ny mampiasa saina an'i Delphine dia t'inquiète. Any amin'ny anona izay no mandeha androany. Any amin'ny Lohanina. Hay, any amin'ny mademoiselle kely e. Eiss, tsara izany, tsara izany. Dia ahoana? Dia mbola hitady bolana any amin'ny maminette koa izany? Ah, za tsy hiteny ka. Izay. Fanapahan-kevitra tena mba mety sao izay. Ohatry, fa misy inona indray Delphine a? Inona no jerevanao ambony ambany ohatr'izao? Oh, misy mikorotsa angaha ny akanjoko sa misy inona indray? Ah, mba mijery aho. Dia maninona? Mba mandinika aho e. Ohatran'ny vao omaly monsieur kely le zaza kely e. Dia ohatran'ny vao omaly koa monsieur kely le tsy mahita tory raha tsy omena gateau chocolat. Tena vetivety. Tena ohatran'ny vao omaly mihitsy ireny e. Dia ohatran'ny vao omaly koa ireny ireny rehetra rehetra ireny e. Tena ohatran'ny hoe vao omaly daholo. Nefa izaho ohatr'izao ihany. Humm. Tsy mafana fa dia mirediredy tsotr'izao fotsiny. Monsieur kely kosa izany ka. Hum. Aleo aho hamonjy ny asako. Dia ahoana moa ry Delphine ny hanadinoako an'ireny fotoana ireny? Fotoana anisan'ny mamy tamiko ange ireny e! Aorianan'i Maminette dia nono ny reniko faharoa. Ah! Nefa aleo izany tsy ho fantatrao ihany fa vao mainka hitombo indray ny hadalana angamba raha fantatrao izany. Ka rehefa zao ary, raha ohatra ka ny iray aminay sy Andy hiaraka aminy dia avelan'lah ve? Misy te hiaraka amiko ve anareo? Tonga dia nao. Jereo amin'izany ny ataon'lah. Ka io nge anabavon'lah e, tsy azon'lah atao n'inon'inona io fa alao izy mba hiaraka amin'ny olona. Eny e, fa za nge tsy mandrara anazy hiaraka amin'izay tiany e. Fa ny iray amin'ilay sambotsamo aloha tonga dia tsy coince e. Fa manina izy? Za miara mipetraka amin'io, haiko tsara io, haiko tsara ny. Zay elah zay. Maninona re? Anay e, aza atao amin'izany lesy e, anabavy lainga io e. Fitiavako an'i Lisa ange lesy ny itenenako an'izany e. Alao kosa e. Manao resaka mamy indray elah rehefa mamimamy ohatr'izao elah dia manao zavatra ohatr'izao. Sady tsy mandray ny miandry ho anabaviko izany koa lesy aho. Commence indray ianao. Ah, rehefa hoe tsy ray mama milaza izany izy dia ataony lany izany. Aza atao an'izany izy lesy anabavy lainga io e. Sy mipeda be lesy miteny an'i dadanay mba manaova test de paternité fa zao ve lesy inona no itovizan'izao amin'i dadanay ary vita lesy an'i dadanay e! Za ve nita mitovitovy kokoa Aza aminazy. masiaka aloha e, anabavy lahy io a, aza atao an'izany izy. Trop be kosa. Aza raisina boky hoe miando a olona Oka lesy mamy zay. io. Miando! Miando! Zao zavatra tian'lah, tian'lah zavatra ohatr'izao. Ok zay lesy e. Sady Zay anah le manao misaotra be resaka e. mamy. Zavatra marina ange lesy no tantaraiko e. Anay aza masiaka lesy anah, anabavy lahy. Fiainana kely zay ary le fiainana ko. Ok zay hoa. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao nenahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.